Akory aby, Jocelyn miaraka aminao ary asaiko anao hanaraka ny video faha-14 mahakasika ny video review momba ny Sincere System. Raha mijery tsika dia niditra amin'ny andro voalohany indray izany aho an, tapitra ny iray volana teo an, 30 jours niarahana tamin'ilay Sincere System amin'ny 30 jours voalohany izany an, ary raha nijery tsika tamin'ny nanakambanako an'ilay capital ho lasa 221 dollars, dia raha atambatra izany an ny gain azo nandritra an'iny iray volana teo iny an dia teo amin'ny 14 dollars 64, dia ny tany alohan'izay an 11 dollars 6, dia manana eo amin'ny 25 dollars 70 eo aho izany izao an, ary rehefa feno 105 dollars io an dia afaka manao réinvestissement manuel indray aho, fa na izany na tsy izany an ni-activer-ko foana ilay réinvestissement automatique dia miasa izany ilay volako ao anatin'ilay système-na ity gain ity izany an, miasa amin'izay fotoana izay manampy an'ireo capital-ko hitantsika io. Dia raha ohatra mahaliana anao izay Sincere System izay an, dia mifandraisa amiko an na araho ao amin'ny canal YouTube-ko an, Jocelyn Randrianasoloniaina, dia marobe ny video ao an, ary na amin'ny teny gasy na amin'ny teny vahiny an, hitanao ao daholo an, ary ireto ilay torolalana amin'ny fomba fanaovana ny inscription an, ny tsara momba ny soa aleha, ny fampidirana vola, ny fanaovana ny investissement, ny fanaovana tour ny back office an, afaka jerenao ao daholo ao anatiny ao izany izay, ary rehefa manomboka manao retrait aho, fa izao aloha mbola manangana an'ilay kaonty aho, mampiakatra an'ilay kaonty aho, rehefa manomboka manao retrait aho an, dia asehoko anao an hoe ahoana indray ny fomba fanaovana retrait ao anatiny. Izy ity izany an, ny tanjoko an dia mba ahazahoana vola isam-bolana amina ataontsika hoe montant anankiray isam-bolana isam-bolana isam-bolana, tsy haiko izany sady manangana an'ilay kaonty ihany koa aho, mampiakatra an'ilay kaonty. Dia mifandraisa amiko an na amin'ny Facebook an, Jocelyn Randrianasoloniaina, araka hitanao eto amin'ny profil ety, dia cliqueo ilay suivi na follow an, dia marika ireo post maro samihafa ataoko amin'ny mirako eo ianao, ary raha mijery eto amin'ny mirako ianao an, dia mahatratra 25 millions de dollars mahery ny capital an'ireo ekipa investisseur ao anatin'ilay Sincere System izany an, amin'izao tsika miteny izao, ary ny parrain-ko an, Joe Burton dia tafakatra amin'ny level fahadimy an, satria nahatratra 50 000 dollars mahery ireo capital an'ireo ekipa miara-miasa aminazy an, tafiditra amin'izany izany aho an, ary nahazahoany ny bonus 2000 dollars avy any amin'ny système, dia tamin'ny andro vitsivitsy lasa izany izay, ary mifandraisa amiko ihany koa mahakasika an'ilay système anankiray an, raha ohatra mahaliana anao an, dia jereo ato anatin'ilay page-ko an, Jocelyn Randrianasoloniaina ihany koa fa page ilay izy an, dia hitanao ato ireo video maro samihafa na momba ny Sincere System izay na momba ny ilay hoe Berex. Dia ny hamaranako azy an, raha miditra tsika ato anatin'ilay hoe carrière tsika dia mijery an'ireo olona inscrit an, mahatratra 70 ianareo inscrit ao anatin'ilay Sincere izay an, ary mino aho fa ao aoriandriana kely ao an, maro aminareo an rehefa mahita an'ilay tanjaka ilay système, maro aminareo ny hanao investissement aminazy ity. Raha mila haingankaingana koa ianao dia tsara miditra amin'ilay Berex izany an, ary raha na hoe kelikely vola dia tsara miditra amin'ilay Berex, izay izany ny conseil-ko mahakasika an'ilay système anankiroa ireto. Dia izay no hamaranako ny video ho an'ny anio an, mifandraisa amiko amin'ny page-ko na profil-ko Jocelyn Randrianasoloniaina, na ihany koa apetraho ao ambanin'ity video ity eo ilay commentaire-nao. Izay no niarahantsika teto, mandra-pihaona ny video manaraka indray an, veloma tompoko ô.